ombay mitadidi. Atampoko ny raketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salama tsiro ndy folo zato akeny folo. Lasa saina mihitsy ho ary niny eto fandresahan'ilay Gistavy a. Inona indray ndresahan'ny Gistavy ianao? Dia tafaresaka ny amin'ireny mpanakanto ara-pilazantsara reny izahay e. Dia hoe ahoana? Mampalahelo mihitsy aloha ny mpanakanto ara-pilazantsara kristianina moa izany zao amin'izao fotoana izao satria ohatrany tsy dia betsaka loatra ilay kristianina manohany. Ka ny mpanakanto ny adalàna ny azy, ny Gistavy dia izay ny heviny. Adalàna ny azy. Adalàna ny inony? Zavatra talenta ngeza be ireny hono dia maninona hono tsy navoaka ny tany am-piangonana fa nasitrika tao anaty rindrina efatra ny fiangonana ao fotsiny. Ohatry. Raha zaho izany hoe tsy tokony hanao io mpanakanto ara-pilazantsara izany izy. Izay indrindra ilay izy fa tokony hoe nentina nivoaka teny amin'izao tontolo izao izany dia mihira amin'ilay hiran'izao tontolo izao ireny dia tonga dia mipoaka be dia lasa malaza be dia lasa manambola be dia lasa manan-karena be sy manan-daza be. Ohatra dia aiza Andriamanitra amin'izany? Ka izay mihitsy angeny na ny ediny Gistavy hevitra tamiko tao e. Inona lazainy? Ka hoe ondrineny ity finoana sy fivavahantsika ity hono angetsy dia tena hoe misy antony akory fa ny asa ihany hono no tena misy antony. Ohatry, ianao Tianaka, tsisy antony ahoana ny finoana sy ny fivavahany? Any an-danitrano hono angamba ny rineny ny fahazahoany azy hono. Ohatra ny misy fandanjana hono ihany izany dia lanjaina hoe navita fotriny ahoana ianao tamin'ny asa. Navita asa be? Navita asa be ve ianao dia ohatr'izay izany raha navita asa be ianao dia voavonjy dia mahazo ny zavatra tsara ny eriana any. Tsy izany anefa ilay izy. Ary izay no mahatonga an'i Jesosy miteny hoe nitsy fahalalanareo ny soratra masina amin'ny madiso hevitra anareo. Asa ry neny ampianariko anao fa tsy izany mihitsy no izy. Inona ny asa azo atao fa sao dia mety miasa be ianao fa tsy manana finoanan'Andriamanitra dia any amin'ny afo be ihany. Izany veriny le mpanao asa soa be ireny izany manao ahoana ireny? Raha tsy manana finoanan'Andriamanitra ireny dia zava-poana ho marina ve? Jereo ny Galatiana toko 7 e. Kotsy lany andro fotsiny. Jereo Galatiana toko 7 ny 9 tapany 2. Galatiana toko 7 andininy 9 tapany 2. Andraso hoe neny vakiako izany teny izany amin'ny anaran'i Jesosy. Galatiana toko 7 andininy 9 tapany 2. Fa amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Zay ilay teny. Zay ny tenin'Andriamanitra mazava sy entitra. Amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Mazava izany fa rehefa tsy misy finoana dia tsy misy fahamarinana. Zay indrindra. Dia tsy tafiditra ny lanitra azonao tsara. Maty antoka zato isan-jato izany reneny fa sady tsy manana eto amin'izao fiainana izao mbola tsy hanana fiainana mandrakizay. Io le antson'ilay irany docteur Miarlaza nanao an'iny efa mahantra eto an-tany mbola mahantra koa ary. Oketsy. Ny anahy izany reneny alao hitafy ny finoana bebe kokoa hatrany fa Gistavy raha tsy ino izy fa hiasa foana dia eo ny tranony. Alao tenintsika azy ihany ity teny ity Galatiana toko 7 andininy 9. Amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Galatiana toko 7 andininy 9. Amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Minoana izany tenin'Andriamanitra izany ianao ao amin'ny Galatiana toko 7 andininy 9 ka aiza ny finoana ataovy betsaka ny finoanao. Fa amin'ny finoana no hanamarinan'Andriamanitra ny jentilisa. Galatiana toko 7 andininy 9. Ombay mitadidi.